Fifaliana indray ry namana malala, rahalahy malala, ranabavy malala no mitsidika ny tokantranontsika ary mankasitraka anao noho ny fahazotoanao manaraka izao fandaharana izao, fianarana ny tenin'Andriamanitra, fahafantarana, fikatsahana ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny maha kristiana antsika. Izay manko no lohahevitra izay niarahantsika nandinika nandritra ny fotoana maromaro izay, lohahevitra lehibe izay mahakasika ny fiainana kristiana. Inona no eo ambadiky ny fiainana kristiana? Inona no tena hevitry ny hoe fiainana kristiana? Ary dia izany no nodinihintsika nianarantsika. Mankasitraka anao izay nanokana ny fotoana mba hahafahana manaraka izao fandaharana izao. Ankehitriny dia hianatra lohahevitra anankiray indray isika, ny amin'ny atao hoe ny valisoa ho an'ireo mpanaraka an'i Jesosy Kristy. Valisoa. ho an'ny mpanaraka an'i Jesosy Kristy. Lohahevitra goavana izany resahantsika izany, valisoa ho an'ireo mpanaraka an'i Jesosy Kristy. Andeha isika hiaraka hivavaka alohan'ny handrenesantsika hihenoantsika an'izany hafatra fampanantenana, teny fikasana omen'Andriamanitra antsika izany. Hiaraka hivavaka isika. Ry Tomponay be famindrampo, be fitiavana, Mpamonjy anay mipetraka ao an-danitra ao. Andriamanitra Ray izay nanao ny fomba rehetra hamonjena anay, Jesosy Kristy Zanaka izay maty teo amin'ny hazo fijaliana nisolo ny fahotanay, ilay Fanahy Masina mpitari-dalana sy mpananatra anay. Ankehitriny dia miantoraka eo anatrehanao izay amin'izao fotoana izao satria maniry mafy ny handre ny teninao, hahalala ny sitraponao ary maniry hahazo ny famonjena. Miantoraka aminao izay Tompo ô. ary vonona hanokatra ny fo amam-panahy handraisana am-pitiavana ny Teninao. Mitenena àry fa vonona hihaino Anao izay sokafana ny fo handray izany hafatra izany. Noho ny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo no anonako ny vavaka. Amen. Araka ny resakantsika nandritra izay andro vitsivitsy niarahantsika izay dia mihodinkodina eo amin'ny fiainana maha kristiana, inona no tena atao hoe kristiana marina? Ny dinika izay nataontsika. Ny tamin'ny voalohany dia mino sy manaiky an'i Kristy, manara-dia an'i Kristy, ary eny antsefatsefaky ny fiainana eny dia izao be zavatra sarotra, be fitsapana sy fisedrana lalovana. Hitantsika fa hafoy ray, hafoy reny, ho tafasaraka amin'ny fianakaviana, mitondra ny hazo fijaliana, hahafoy ny tenany dia mitondra ny hazo fijaliana dia manaraka an'i Kristy. Izany no fiainana kristiana miaraka amin'i Jesosy. Hitantsika tamin'ny fiainana fihaonana tsy ela akory izay fa izao, tian'Andriamanitra isika mba hanana ny fitomboana sy ny fahatanterahana amin'io fiainana maha kristiana io. Mitombo. sy tanteraka amin'ny fiainana maha kristiana. Ary rehefa mitombo isika dia ny lohahevitra androany zava-dehibe, valisoa omen'Andriamanitra ireo kristiana mahatoky. Valisoa. Ny maha kristiana mahatoky izany dia tsy maintsy misy valisoa. Na ho ela na ho haingana, tsy maintsy omen'Andriamanitra valisoa. Misy tantara anankiray ao amin'ny soratra masina ao an. ao amin'ny Matio toko faha 19. Matio 19. Manomboka amin'ny andininy faha 21. Matio 19, manomboka amin'ny andininy faha 21. Raha jerentsika ny tontolon-kevitra, manomboka amin'ny andininy faha 16 izany dia izao, tantaran'ilay tovolahy mpanankarena izy io. Tovolahy mpanankarena, haintsika rehetra ny tantara, resaka nataony tamin'i Jesosy. Tovolahy mpanankarena dia nanantona an'i Jesosy. Raha averina kely fintinina ny tantara dia izao no voalazan'ilay ilay tantara, nisy tovolahy anankiray nakao amin'i Jesosy dia niteny hoe mpampianatra ô, inona no ataoko mba hahazoana ny fiainana mandrakizay? Inona ny ataoko fa te ho voavonjy aho? Izany hoe amin'io fotoana iresahany amin'i Jesosy io izany dia tsapany fa tena mbola lavitry ny fiainana mandrakizay ny fiainany, any ivelan'ny fiainana mandrakizay ny fiainany. Izy anefa Mpanakarena, jerena zany ny akanjony an, tonga de le akanjo lafo vidy be reny, ilay kanjo mihaja be, tena lafo vidy tsy takatry ny mahantra sy ny antonontonon'ny fiainana, de nanantona an'i Jesosy izy, inona ny ataoko mba hahazoako ny fiainana mandrakizay? Tenenin'i Jesosy, Raha te ho voavonjy ianao, tandremo ny didy. Dia izany rehetra izany dia efa voatandriko hatramin'ny fahakely. Fa izao hoe, za mahatsiaro tena fa mbola tsy tanteraka, inona moa no tiany ho resahana? Mbola tsy voavonjy aho izany, mbola tsy ao anatin'ny fiainana mandrakizay. Inona no ataoko e? Hay ve hoy Jesosy, zavatra anankiray nge sisa izany no tsy tanteraka ao e, iray loha monja, diso zavatra iray loha ianao, zavatra kely sisa, zavatra bitika, ny ampahany betsaka efa vitanao daholo fa kely sisa no tsy mahatanteraka anao, iray loha monja, kely, raha izay izany no tianao ho resahana eto, ampahany kely sisa no tsy vitanao, inona ary izany hozy ry lehilahy mpanankarena, izao an, amidio ny fanananao. dia omeo ny malahelo, dia avia hanaraka ahy fa hanana rakitra any an-danitra ianao. Ny dikan'izany dia izao, afohizo ilay zavatra tena tianao indrindra sy nankamaminao nandritra ny zavatra rehetra. Efa be dia be ny nataonao fa ny fahafoizan-tenanao ny amin'izay zavatra tianao sisa, izay sisa no tediavina aminao. Dia izao, avia hanaraka ahy fa hanana rakitra any an-danitra ianao. Nalahelo an'izay ilay lehilahy, dia niala tamin'alahelo. Niala tamin'alahelo izy. Tantara mampalahelo io ry namana malala. Tsy nisy veloma, tsy nisy mandra-peona fa feno avonavona satria ambaran'ny Soratra Masina fa nanana fananana be izy, amin'ny andininy faharoa amby 20. Fa nony nandre izany teny izany ilay zatovo dia niala tamin'alahelo satria nanana fananana be. Zavatra kely fotsiny sisa tsy hahavoavonjy azy, kanefa dia iny zavatra kely indrindra no tena nahavery azy. Iny no namoizany ny mandrakizay. Ny ampahany betsaka fa vitany avokoa, fa zavatra kely sisa dia namoizany ny fiainana mandrakizay. Niala tamin'alahelo ilay tovolahy satria nanana fananana be. Ny tsiambaratelo voalohany valisoa dia izao, amin'ny andininy faha 21, hoy ny tenin'Andriamanitra, Matio toko faha-19 andininy 21, Dia hoy Jesosy taminy, Raha te ho tanteraka ianao, amidio ny fanananao, omeo ny malahelo dia hanana rakitra any an-danitra, dia avia hanaraka Ahy. Ny tsiambaratelo izany dia izao, mahafoy ny zavatra rehetra ka manaraka an'i Jesosy. Mahafoy ilay zavatra tena tiantsika indrindra dia hanaraka an'i Jesosy. Ahoana no hahatanteraka an'izany eo amin'ny fiainana? Andeha hitohizantsika io andalan-teny ao amin'ny Matio toko faha-19 ka atombokintsika amin'ny andininy faha 24 hatramin'ny andininy faha 29. Lavalava ilay andininy fa izao misy foto-kevitra lehibe izay tian'i Kristy hampitaina amintsika. Matio toko faha 19 andininy 24 hatramin'ny faha 29. Somary lavalava. Mangataka amintsika mba hanam-paharetana kely. Izao no hafatra nataon'i Jesosy rehefa nandao azy ilay mpanankarena, Ary hoy izao aminareo indray, Moramora kokoa ny hidiran'ny rameva amin'ny vody fanjaitra noho hidiran'ny manankarena amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Vody fanjaitra io dia vavahady izy io, vavahady tery miditra ao Jerosalema, ka ny rameva izany rehefa hiditra ao dia misahirana mihitsy. Dia hoy Jesosy hoe, ny hidiran'ny rameva amin'io vavahady io dia mbola mora kokoa, fa ny hidiran'ny mpanankarena any amin'ny fanjakan'ny lanitra dia ho sarotra. Ary nony nandre izany ny mpianatra dia talanjona indrindra ka nanao hoe, Iza indray no hovonjena? Iza ary no hovonjena e? Satria ny olona matetika hiditra any amin'ny fanjakan'ny lanitra amin'ny alalan'ny harena, izay no nanjo an'ilay tovolahy teto hoe, ohatrinona ny vola aloako fa za hiditra any amin'ny fanjakan'ny lanitra? Dia hoy Kristy hoe, Tsy amin'ny alalan'ny vola, fa amin'ny fahafoizan-tena sy amin'ny fanarahana Ahy ny hidirana amin'ny fanjakan'ny lanitra. Namaly Jesosy, andininy fahavalo amby fahenina amby 20, ary Jesosy nijery azy ka nanao taminy hoe, Tsy hain'ny olona izany fa hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Dia namaly Petera ka nanao taminy hoe, Indro izahay nahafoy ny zavatra rehetra ka nanaraka Anao, ka inona àry no ho azonay? Hoy Jesosy taminy, Lazaiko aminareo marina tokoa, fa rehefa mby any amin'ny fanavaozana ka hipetraka eo amin'ny seza fiandrianan'ny voninahiny ny Zanak'olona, ianareo koa izay nanaraka Ahy dia hipetraka amin'ny seza fiandrianany 12 ka hitsangana ny firenen'Israely 12. Raha ho avy ny fotoana, hoy Jesosy, hipetraka eo amin'ny seza fiandrianako Aho, Voavono any amin'ny toerana izay naha mpanjaka, hipetraka amin'ny seza fiandrianana, ho fantatry ny olona fa tena mpanjaka ny mpanjaka tokoa dia izao, ianareo mpianatro izay nanaraka dia hipetraka amin'ny seza fiandrianana 12 koa ianareo. Izany no valisoan'ireo mpianatr'i Kristy. Hanana seza fiandrianana izay mipetraka, amboarin'i Kristy hipetrahantsika tsirairay avy. Andeha tohizantsika amin'ny andininy andininy faha faha 29. Ary izay rehetra efa nahafoy trano, na rahalahy, na anabavy, na ray, na reny, na zanaka, na tany, noho ny anarako, dia handray 100 heny ka handova fiainana mandrakizay. Ireo mpianatra nahafoy ny tenany, nahatoky hatramin'ny farany, nahafoy ny fitiavan-tenany, ny zavatra nakany maminy indrindra tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra, rehefa nahafoy ka nanaraka an'i Kristy, dia izao, handray 100 heny, handray 100 heny ka handova fiainana mandrakizay, handray 100 heny ka handova fiainana mandrakizay. Rahalahy sy anabavy malala, tsy ho very maina ny ezaka nataontsika eo amin'ny fanarahana an'i Kristy. Tsy ho sasa-poana isika manao an'izao dia miaraka amin'i Kristy izao. Nahafoy harena, nahafoy trano, nahafoy tany, nahafoy zanaka, nahafoy fianakaviana, nahafoy izay zavatra tiantsika amin'ny fanarahana an'i Jesosy, fa handova fiainana mandrakizay. Ny valisoan'ny mpianatra mahatoky izany dia tsotra, fiainana mandrakizay, famonjena izay nomanin'i Jesosy Kristy ho antsika. Handova fiainana mandrakizay isika. Ka amin'ny maha mpianatra antsika dia izao, manantena, aoka hanantena isika fa misy valisoa io fahafoizan-tenantsika ho an'i Kristy io. Ny Soratra Masina dia manambara, andeha ange jerentsika ao amin'ny Hebreo toko faha-11 e. Hebreo toko faha-11, andininy faha-enina vakintsika. Hebreo 11, andininy faha-enina. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Fa raha tsy amin'ny finoana dia tsy misy azo atao hahazoana sitraka aminy fa izay manantona an'Andriamanitra dia tsy maintsy mino fa misy Izy sady mpamaly soa izay mazoto mitady Azy. Mpamaly soa izay mazoto mitady Azy. Ireo izay manatona an'Andriamanitra dia tsy maintsy mino fa misy Izy sady mpamaly soa izay mazoto mitady Azy. Inona ny hevitra ao ambadik'izany ry namana malala? Tsy maintsy misy ny fiainana mandrakizay. Mino fa misy Andriamanitra sady mino fa hamaly soa antsika Andriamanitra. Ny fiainana mandrakizay izany dia zavatra tsy maintsy hisy, zavatra tsy maintsy hitranga, zavatra tsy maintsy hiseho amin'ireo izay manara-dia an'i Kristy. Manome antoka ny tenin'Andriamanitra, manome assurance, miala tsiny, manome antoka fa izao, tsy maintsy voavonjy ny mpanara-dia an'i Kristy. Ny kristiana, ny mpianatra mahatoky dia tsy maintsy voavonjy, tsy maintsy hiditra amin'ilay fiainana mandrakizay, handray avo 100 heny noho izay nampanantenaina, noho izay zavatra nafoiny teto amin'ity tany ity. Izany ny valisoan'ny ny finoana, ny valisoan'ny fanantenana. Araka ny fantatsika, be dia be ny toko sy andininy manambara ao amin'ny Soratra Masina fa io Jesosy Kristy io dia ho avy tsy ho ela. Jesosy nanambara mihitsy, andeha ange jerentsika, efa haintsika rehetra tsianjery, ao amin'ny Jaona toko faha-14 andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Haintsika rehetra tsianjery. Jaona 14 andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Ambaran'ny Soratra Masina manao hoe, Aza malahelo ny fonareo. Minoa an'Andriamanitra ary minoa Ahy koa. Ao an-tranon'io Raiko misy fitoerana maro. Raha tsy izany, dia efa nilaza taminareo fa handeha hamboatra fitoerana ho anareo, ary raha handeha hamboatra fitoerana ho anareo, dia ho avy indray ka handray anareo ho any amiko, ka izay itoerako no hitoeranareo koa. Handeha hanamboatra fitoerana ho antsika Andriamanitra. Ny valisoan'ny maha kristiana izany, ny valisoan'ny maha mpianatra, ny valisoan'ny manara, mpanaraka an'i Kristy dia izao, fiainana mandrakizay. Seza namboarin'i Kristy. Satroboninahitra omen'i Kristy antsika. Izao koa no hanamafisany an'io teny io ao amin'ny Asan'ny Apostoly toko voalohany. Andeha ange jerentsika Asan'ny Apostoly toko voalohany, andininy fahavalo. Asan'ny Apostoly toko voalohany, andininy, andininy faha, andininy faha-11 azafady. Asan'ny Apostoly toko voalohany, andininy 11. Teo izany an, dia Jesosy mihitsy no niteny mivantana ny mpianatra hoe za handeha dia ho avy. Hamaly soa anareo, hanome anareo ilay seza fiandrianana izay hipetrahan'ny mpanara-dia an'i Kristy. Fa eto indray dia olon-kafa no mamaly, no miteny. Izao no voasoratra, Asan'ny Apostoly toko voalohany andininy faha 11. Niantso hoe, Ry lehilahy Galiliana, nahoana no mijanona eto mijery ny lanitra ianareo? Iny Jesosy izay nampakarina niala taminareo any an-danitra iny, dia mbola ho avy tahaka ny nahitanareo Azy niakatra ho any an-danitra. Iny Jesosy izay niakatra ho any an-danitra iny dia mbola hiverina tahaka ny nahitanareo Azy niakatra ho any an-danitra. Ho avy izany Jesosy, ary rehefa ho avy Izy dia izao, hanome ny valisoan'ny mpandresy ho antsika tsirairay avy. Ho an'ireo kristiana izay nahatoky, nijanona ho mahatoky, nampitombo ny finoana tamin'ny fanarahana an'i Jesosy Kristy. Izany no valisoan'ny finoana. Ao amin'ny Apokalypsy toko faharoa amby 20, misy andininy manome toky izay omena antsika. Apokalypsy 22, misy filazana anankitelo lehibe ao amin'io Apokalypsy 22. Amin'ny Apokalypsy 22 andininy faha 12. Izao no ambaran'ny teny tenin'Andriamanitra. Apokalypsy 22 andininy faha 12. Indro avy faingana aho. Ary eto amiko ny famaliako mba hamaliako ny olona rehetra araka ny asany. Indro avy faingana aho. Eto amiko ny famaliako, hamaliako ny olona rehetra araka ny asany. Ho avy Jesosy Kristy hamaly, hitondra valisoa ho an'ny mpanaraka Azy, araka ny asa izay nataony. Ary mbola mafy, manamafy indray Izy ao amin'ny andininy 18, Apokalypsy 22 andininy 18. Izao dia manambara amin'izay rehetra mandre ny teny amin'ity boky ity, raha misy manampy ireo andriamanitra anampiny azy voasoratra amin'ity boky ity ho azy. Ary raha misy manaisotra amin'ny teny amin'ity bokin'ny faminaniana ity, dia esorin'Andriamanitra ny anjarany amin'ny hazon'aina sy eo amin'ny tanàna masina, dia ny zavatra voasoratra ao amin'ity boky ity. Andriamanitra hitondra valisoa satria nanokana ny fiainany Ho azy isika tsirairay avy. Hitondra valisoa Andriamanitra. Amin'ny andininy faha, faha, faha 22 farany, 21 farany. Apokalypsy 22 andininy 21. Ary ho amin'ny olona masina anie ny fahasoavan'i Jesosy Tompo. Amen. Eo am-piandrasana izany fiheviana izany, dia izao, ny fahasoavany ho atobany amin'ny olona masina. Ho avy Jesosy Kristy hitondra valisoa hanampy valisoa, hanome izay rehetra ilaintsika amin'ny fiverenana. Dia izao, ho amin'ny olona masina anie ny fahasoavan'i Jesosy Kristy, eo am-piandrasana an'izany valisoa izany. Ry namana malala, tsy foana tsy akory ny fikelezan'aina amin'ny maha mpanara-dia an'i Jesosy Kristy. Tsy ho foana ny ezaka ataontsika amin'ny maha kristiana mahatoky antsika, fa ho avy ilay fotoana izay hanomezan'i Kristy antsika ny valisoan'ny mpandresy. Tafiditra ao anatin'izany ianao, ho tafiditra ao anatin'izany aho, ho tafiditra ao anatin'izany isika rehetra. Ho tanteraka amintsika anie izany teny fikasana izany. Hivavaka isika. Ry Tompo tsara indrindra any an-danitra ô, misaotra Anao lehibe izahay satria fantatra ankehitriny fa tsy ho foana tsy akory ny fikelezan'aina ao amin'i Jesosy Kristy. Mahatoky izay Tompo ô fa tsy maintsy ho avy Ianao hitondra valisoan'ny mpandresy, hanome anay ny seza fiandrianana, hametraka eo amin'ny lohanay ny satro-boninahitry ny mpandresy ho mandrakizay. Tompo tsara ô, mino sy mahatoky Ianao izahay fa ho avy izay fotoana izay. Omeo hery mba hojanonana mahatoky hatramin'ny farany amin'ny fanarahana Anao ary mba ho mpandresy miaraka amin'ny voavonjy rehetra. Ho fanapahan-kevitry ny tsirairay izay manaraka izao fandaharana izao izany antom-bavaka izany ka hanantena mandrakariva fa ho avy Ianao Jesosy handray sy hamonjy anay. Tononina ny vavaka amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompon'ny finoana sy Mpanefa azy. Amen.